Zay ny mahakasika ninfa ny ona tamin'ny filoham-pirenena Herry Rajaonarimampianina androany maraina ny delegasiona avy amin'ny banky fampiasam-bola eropeana na ny BEI fotoana izay nahafahana ny aranjery ireo tetikasa lehibe hovatsiana ny fondrona eropeana vola. Ny lafin'ny fototravitrasa famatsiana herinaratra ary ny fanarenana ny simba vokatry ny toetr'andro no nijeren'ny bankin'ny famatsiam-bola eropeana na ny Banque Européenne de Développement. Ireo ny teboka ny vohitra nandritra ny fionan'ny delegasiona avy amin'ity banky ity tamin'ny filoha Herry Rajaonarimampianina androany maraina teny amin'ny lapam-panjakana teny Avoloha. Interpellé aujourd'hui par Monsieur le Président de la République pour présenter le travail d'une mission de la Banque européenne. Nous irons à Kakiro, tetikasa maro momba ny fototravitrasa amin'ny teny tenatra any amin'ny teny dato tapitrisa ireo, izany dia ho fanomanana ny fampandrosoana Madagasikara, tafiditra indrindra ao anatin'ny famatsiam-bola amin'ny vondrona eropeanina. Noresahana niaraka tamin'ny filoham-pirenena malagasy ihany koa ny tetikasa fanamboaran-dalana, famatsiana herinaratra ary ihany koa fanarenana ny simba tamin'ny faratsiany ny toetr'andro. Ao anatin'ireo tetikasa maromaro ireo dia nijerena akaiky ny tetikasa izay heverina hitondra fampandrosoana ara-toekarena eto Madagasikara, hoy ny solotenan'ny Banky Eropeana, Andriamatoa Philippe Brown. Tsy mbola nijery ny lafiny famatsiam-bola ny orinasa madinika salatsalana izahay amin'izao. Ny laharam-pahamehana ho anay dia ny fototravitrasa indrindra eo amin'ny lafiny fitaterana sy ny lalana, ny jiro ary ihany koa ny rano. Andefa teknisianina izahay atoato mba hijery, anao tombana amin'ny fametrahana ny tetikasa, ametrahana ny milina famatsiana herinaratra iray ao andekaleka. Delegasiona notarihan'ny nasoivoan'ny vondrona eropeanina eto Madagasikara ny tonga nitsidika amin'ny filohan'ny repoblika androany.